mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimiraba tsika riavako tratra ity alakamisy fahatelo ambin'ny folo ny volana avril ity. Ny mofinaina voalahatra ho atsika riavako dia ny boky Hosea mpaminany. Hosea toko fahaenina andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy. Andeha hiverina amin'i Jehovah isika fa izy no namiravira ary izy ihany no ahasitrana antsika. Izy no mamely ary izy no amehy ny ferintsika. Rehefa afaka indroandro dia ho velominy indray isika, ary amin'ny andro fahatelo dia hatsangana ho velona eo anatrehany isika. Dia aoka halala eny, aoka hiezaka halalan'i Jehovah isika. Mahatoky toy ny maraina ny fiposahany, fa ho avy amintsika toy ny ranorana mivatravatra izy, sy toy ny farahorana izay mahavoto ny tany. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, teninao ny fahamarinana. Amen. Ny zanak'Israely eto rehefa malala no manao antsoavy hoe andeha hiverina ho amin'i Jehovah isika. Raha tena vakiana ny dika ilay teny hoe andeha hiverina amin'ny fivavahana amin'i Jehovah isika. Izay ara-baky teny, tsy hoe miverina amin'i Jehovah ihany fa miverina amin'ny fivavahana amin'i Jehovah isika. Nisy filôzofa anankiray protestanta antsoina hoe Spinoza. Spinoza dia filôzofy protestanta araka voalaza teo tany Hollande tamin'ny fotoan'andro any amin'ny taonjato fito ambin'ny folo valo ambin'ny folo no niasany Spinoza tany Hollande. Hollande moa dia isan'ireo firenena izay protestanta. Betsaka maro an'isa protestanta mihitsy, ary ny zavatra mahagaga dia izao betsaka ireo filôzofy, ireo olona mpandinika nahay tamin'ny taonjato fito ambin'ny folo valo ambin'ny folo no tany amin'ny tany protestanta. Spinoza, Jean-Jacques Rousseau, Hegel moa dia fantatsika fa protestanta tena iringiriny araka ny volantsika teo mofinainy ray maka. Hegel, Kierkegaard, Descartes moa zany frantsay fa nifindra nakany Hollande, nonona tany noho ny lay firenena protestanta tahaka ny Hollande izay nanaja ny fahafahan'ny olona. Tany Angletera dia nisy koa Hobbes protestanta. Dia satria ny tany protestanta dia nanaja ny fahafahana ny liberté, ary tsy hoe ny fahafahana manao izay tiana atao loatra, fa le hoe fahafahana milaza, maneho hevitra, fahafahana mijoro koa amin'izay foto-kevitra ijoroan'ny tena, tsy voahentsika, tsy voarara, fahafahana mivavaka amin'izay ankalalahana. Zany dia isan'ny nivozon'ireo tany protestanta. Tsy mahagaga raha ohatra ka betsaka ny fivelarana tany amin'ireo tany protestanta. Dia ity Spinoza izay resahantsika teo ity tena mazava, izy dia tsy mpivavaka. Spinoza dia nanohitra ny ankapobeny ny fiangonana. Ny fiangonana samihafa moa ny fivavahana sy ny fiangonana koa tsy dia tena hoe voatery mitovy akory io, fa nanohitra ny fiangonana Spinoza no antony maro samihafa. Fa izay mampieritreritra amin'ny fampianarana Spinoza tandrify amin'ity mofinaina ity, dia Spinoza dia nanazava ray maka manao hoe samihafa ny antsoina hoe religion sy ny ataontsika hoe superstition. Ny religion sy ny superstition. Ny religion amin'ny teny latina moa ny religion amin'ny teny frantsay, religion amin'ny teny latina, superstition amin'ny teny latina, superstition amin'ny teny frantsay. Ireo dia tamin'ny andron'ny Spinoza dia nadikan'ny olona ho fivavahana avokoa. Tsika amin'izao no manana fomba fijery hoe superstition dia finonom-poana. Fa tamin'ny andron'ny Spinoza dia nadikan'ny olona ho fivavahana na ny religion na ny superstition. Dia ny superstition sy ny religion zany dia manao hoe samy hafa be ireo. Ny religion na ny religion zany izy dia izao
ny fototra iorenany religion no mahasamy hafa azy a de zao ny religion dia ny fitiavana ny ao ambadika mifanohitra mihitsy ny superstition na ny superstition sy ny religion ny ao ambadiky ny antsoina hoe religion izy de zao ny fitiavana an'Andriamanitra fa ny superstition de zao tahotra na orooro no ao ambadiky ny superstition zay mampifanohitra mety atao hoe fivavahana ihany izy fa izao ny religion de zao fitiavana an'Andriamanitra nao ka mahatonga ny olona manana fijery misokatra mahatonga ny olona rehefa ateraky ny fitiavana de manjary ankalalahana nanompon'ny olona manjary manana faniriana ny hamantatra izy manana faniriana ny hahalala bebe kokoa an'Andriamanitra izy satria fitiavana ny manosika azy hoy ity filôzôfy zay tsy mpino ity fa nefa koa ozy izy ny superstition de zao mitahotra ny ao ambadika ary rehefa tahotra ny ao ambadika de zao manjary miteraka fahakalana manjary mora morona makany amin'ny fikatonana ka olona mora makahala olona mora tratry ny tsy fahatakarany zavatra tsy diso ry avany zany fomba fijery zany raha mamaky ity Osea ty tsika inona moa no tena antony ivavahantsika kristianina mitahotra an'Andriamanitra ve sa ny fitiavana an'Andriamanitra raha ohatra ka any amin'ny testamenta taloha isika mazava be fa nitahotra de fiandoham-pahendreny fiandohana hoy ny boky noambolana fa tsy ampy akory ahendry ny tahotra fa fiandoham-pahendreny izy manomboka eo amin'ny tahotra an'Andriamanitra ny fiandohan'ny fahendreny fa vola fiandohany fa tsy mbola tonga any amin'ny fiafarany zava-dehibe ny fahatahorana an'Andriamanitra ao amin'ny testamenta taloha fa ny tena tian'ny tompo hanompoana azy de zao ny fitiavana an'Andriamanitra zay mahatonga ny hoe Jesosy ny temana hoe raha mamintina ny lalàna isika de zao tiavan'i Jehovah-Andriamanitra ao ny fitiavana ny mahatonga atsika manompo an'Andriamanitra ny ao ambadika ny fivavahana kristianina de zao ny fitiavana an'Andriamanitra ary zay mahatonga atsika manana toe-tsaina misokatra te halala bebe kokoa an'Andriamanitra fa raha ohatra ka terena raha ohatra ka tahotra ny manosika de zao toy ny andevo toy lasa manana toe-tsaina hoe mpanompo andevozina Andriamanitra raha tian'Andriamanitra tsy hoe mpanompo andevozina sika amin'ny fanompoana azy tsy zany fa ny tian'Andriamanitra de manompo azy amin'ny fitiavana sika fa tsy hoe manompo noho ny amin'ny tahotra eny marina fa mazava loatra ny hoe mitaky fahatahorana Andriamanitra fa fahazazana ihany zany amin'ny ara-panahy fa ny tena ilain'Andriamanitra de zao ny hoe faharesen-dahatra amin'ny fanompoana azy fitiavana nanompoana azy ary averimeriny Paoly io zay ataonareo de atovy amin'ny fitiavany zay rehetra tanterahinareo de atovy amin'ny fitiavany toko ray manontolo amin'ny Korintianina nanazavampoly manao hoe foana avokoa angio zavatra ataonareo rehefa tsisy fitiavany ary dia zava-dehibe rehefa koa malala ny ahatsapahan'ny mpino fa hoe ny manosika azy hivavaka nge ny ao ambadiky ny fivavahana kristianina nge ny ao ambadiky ny antsoina hoe religion nge de zao fitiavana an'Andriamanitra tia an'Andriamanitra de manaja ny sitrapony tia an'Andriamanitra de mivavaka ary eo raha mbola amampiadevitra kely indray satria raha toa ka famaritany amin'ny antsoina religion tsotra fotsiny zao amin'ny amaritany ireo ataontsika hoe ethnologue azy nareo anthropologue azy tahaka ny Lévi sy ny tahaka izany de le hoe ny fivavahana dia ny religion amin'ny ankapobeny de zao lay fiezahan'ny olona hanatona an'Andriamanitra fiezahan'ny olona hamantatra an'Andriamanitra fivavahana kristianina nge raha ny kristianina no mijery azy de zao tsy zay fivavahana kristianina tsy fiezahantsika hanatona an'Andriamanitra fa Andriamanitra no efa nanatona atsika Andriamanitra no efa nanatona atsika na nakaiky atsika zay no mahatonga ny kristianina tsy tena religion nge izy ty satria tsy eforno tsy fiezahan'ny olombelona tsy ny eforn'olombelona satria ny religion de mitaky effort mitaky fiezahana fa raha tena mivahana kristianina de zao fahasoavana Andriamanitra ny nanao ny zavatra rehetra fa tsy ny fiezahantsika mihitsy nahatonga atsika hita an'Andriamanitra na nahatonga atsika anakaiky an'Andriamanitra na izany na tsy zany ary de raha mamaky ity boky Osea toko fahenina andiny fahatelo ty tsika afaka malala de manao antsoa azy zany ny zanak'Israely eto manao hoe nde hiverina ho amin'i Jehova isika
fa izy ny namiravira izy ihany no asitrana antsika, izy ny namely izy no ameny ferintsika. Zany hoe raha tsorina dia fibebahana io, fibebahana fiverenana am'ilay fivavahana amin'Andriamanitra. Fa raha mamaky lay izy nefa ianao de zao fibebahana tsy feno io, fibebahana tsy tena feno io, repentance incomplète hoy nareo miteny frantsay, une repentance incomplète. Fibebahana tsy feno, tsy tena izy, tsy tena amin'ny fo, tsy tena arak'ilay nandrasan'Andriamanitra azy. Na de miteny ary izy manao hoe rehefa afaka andro andro de veloma mandray isika ary amin'ny andro fahatelo de atsangana ho velona eo anatrehany-tsika. Fa izao raha mamaky andininy fahaefatra fotsiny sika dia hitan'Andriamanitra le izy. Hoy ny tompo manao hoe inona re nataoko aminao ry Efraima, inona nataoko aminao ry Joda. Efraima amin'ny fanjakana faratra, Joda amin'ny fanjakana atsimo. Fa toy ny raha ho namaraina ny fitiavanareo sy tahaka ny andro zay levina raha vao maraina ny andro. Zany hoe tsy nahatoky ny fibebahan'ny Efraima sy Joda na ny zanak'Israely Andriamanitra satria tsy azony antoka lay izy. Mamaky ny toko fafito andininy fahaenina ka hatramin'ny fahafito sika, mamaky ny toko fahavalo andininy fahaloa sy fahatelo, toko fahasivy andininy fahafito de mahita ny hoe kianin'Andriamanitra lay fibebahana hoe tsy tena feno lay fibebahana satria fibebahana toy ny tereko masaka ihany, fibebahana teraky ny tahotra, fibebahana teraky ny hobedy ohatry ny ankizy kely lay be desiny reny, de matahotra hoe tsy mahazo mivoaka ato trano fa bedy raha vao mivoaka ao nefa te hivoaka ihany, tsy mahazo mivoaka fa raha mandeha tokotany eo de voakapoka, de zao nefa ao an-trano ihany, de ny vatana ao an-trano fa ny saina ny atokotany. De zay mihitsy ilay fibebahana tsy feno, repentance complète. Ary zay no hitan'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely teto satria ny sainy ny vatany manaraka ilay fivavahana fa ny fony de lavitra an'Andriamanitra, ny molony midera an'Andriamanitra fa ny ao am-pony dia tsy midera an'Andriamanitra. Ravako malala mety ho iainan'ny kristianina am'izao andro ankehitriny raha mihitsy zany hoe mibebaka na mivavaka fa lay fivavahana de ndraindray tsy ateraky ny fahatsapana hoe za nge tianao Andriamanitra, za nge eo akaikinao Andriamanitra, za nge tiako ny manompo anao Andriamanitra, fa tsy hoe za nge Andriamanitra matahotry no matahotra afo be de zay no ivavahako, ny afo be nge misy foana efa hatram'izay, fa tsy hoe ny antony akanesanao any an-danitra de nitahotra ny afo be, ny antony akanesanao any an-danitra de satria tianao ny any an-danitra, fa tsy hoe nitahotra ny afo be ny antony akanesanao any an-danitra. Ny afo be efa eo foana fa tena tianao tokoa ve lay any an-danitra. Avako malala lay fibebahana tena izy ny tian'ny tompo iainan'ny zanak'Israely eto. Ina moa natao hoe fibebahana raha ohatra ka mamaky ity boky ny Hosea itsika zay tsy hitany teo amin'ny zanak'Israely. Ny fibebahana nitakian'Andriamanitra amin'ny zanak'Israely tarafina amin'ny Hosea avako malala de zao voalohany indrindra manaiky fa izay nangatahan'Andriamanitra nangatahan'Andriamanitra tamiko de izao tsy vitako araka ny tokony ho izy. Zany hoe ny fibebahana de mety ho tsy ampy fa ampy ny fibebahana rehefa manomboka amin'ny fahatsapana, ampy ny fibebahana rehefa manomboka amin'ny fahatsapana hoe za Andriamanitra nisy zavatra tsy nety nataoko taminao, na nisy zavatra nandrasanao tamiko ka tsy vitako araka ny tokony ho izy. Ny hoe fibebahana tsy hoe manaiky fotsiny fananota, ny fibebahana tsy hoe manaiky ianao fananota tsy zay ihany, na hoe manaiky fa misy ny fahotana tsy zay ihany ny antsoina hoe fibebahana, fa ny fibebahana de mifanaiky anao hoe voalohany hoe Andriamanitra ay moa nisy zavatra nandrasanao tamiko io ka tsy vitako. Ny dikany teny hoe ota amin'ny testamenta taloha amin'ny teny Hébreu de zao misy zavatra tanjona napetrak'Andriamanitra na napetraka tamin'Andriamanitra de tsy vitanao. No zany dia misy zavatra zany tena nandrasan'Andriamanitra
taminao fa tsy vitanao manaika an'izay eo manomboka ny fivepahana fa ny ekeny hoe Andriamanitra diso kosa tsy nataoko ty na tsy nitanterahako ty zavatra ty fa ny faharoa de zao manaiky ko ianao fa Andriamanitra no manome anao Andriamanitra nanome anao zay zavatra tsy mendrika anao akory aza misy zavatra hoe tsy mendrika an'ilay izy akory ianao zany hoe ny fahamendrehanao ny zavatra eo aminao de zao tena avy amin'Andriamanitra na de tsy mendrika azy ianao ohatra hoe ny fahasalamana raha mahampanota de zao tsy tokony ho salama Andriamanitra raha ohatra ka ny toerana misy azy ao Andriamanitra raha ohatra ka ny fikelezana ainak'izao Andriamanitra de zao tena tsy tokony ho am'izao toerana zao tsy tokony hanana n'ity zavatra ty tsy tokony mendrika ny tahak'izao amin'ny mahampanota ny fahatsapanao hoe lay zavatra eo aminao dia tsy mérite tsy hoe nahazo an'izay ianao satria niezaka fa noho ny fitiavan'Andriamanitra dikany faharoa ny fivebahana ny fahatsapan-tena ry havako hoe tsy mendrika ny fahavelomako tsy mendrika ny zavatra tsara eo amiko akory satria mpanota fa ny dikana fahatelo de zao ny fahatokiana fa Andriamanitra dia afaka manova ny zavatra tsy azoko ovana amin'ny fiainako misy zavatra tsy azoko ovana amin'ny fiainako de zao mahatoky fa Andriamanitra afaka manova an'izay afaka malala hotsika manao hoe ny lalan'ny fivebahana tsy zavatra mandeha ho azy akory raha ohatra ka hain'ny olona ho azy amin'ny mahampanota azy de tsy ilaina ny nahafatesan'Jesosy tao amin'ny azy fijaliana fa ny olona manamary tena mandrakariva ny olona tsy mety diso ny olona tsy maintsy ny hafa foana ny diso amin'itsika olombelona de ny hafa ny mety ho diso ny rafitra ny système ny mety ho diso mety ho zavaboary ny mety ho diso mety ho ny mpiarabelona ny mety ho diso fa za tsy diso zany ny fomba fijeren'ny olombelona ary miezaka manamarina zany hitantsika am'ireo filôzofia be debe ny ainana nandritra ny roanarivo taonany fa zao ry havako malala ny kristianina de resy lahatra ny tadiavin'Andriamanitra de zao ny fibebahana tena izy ary zay tsy hita ny teo aminao zay fibebahana tsy feno ny teo aminao zay fibebahana endriky ivelany fibebahana amin'ny vava fibebahana teraky ny tiazo zavatra de tiazo zavatra natahotra na tahak'izany fa tsy fibebahana tena fiovam-po hoe tompo za ty anao de anompo anao de diso ato amitsy ny zavatra nataoko tsy fanaka tamin'ny sitraponao nisy zavatra eo amiko dia tsy avy amiko kay fa avy aminao ianao no afaka manova amboary Andriamanitra fa teo ty anao ty anompo anao ary ny fitiavako anao no mahatonga mahafantatra bebe kokoa anao Osiapa aminany de tena maneho ny fifandraisan'ny fahalalana sy ny fitiavana zava-dehibe mihitsy ny hoe fahalalana n'Andriamanitra ao amin'ny bokiny Osea tsy tokony hadono zany revako malala hoe ny olona mpivavaka de olona mahalala olona mahafantatra midikany hoe mahalala iada de zao hoe miara-miaina amin'Andriamanitra miara-miaina amin'Andriamanitra miray amin'Andriamanitra mihitsy aza raha iaina amin'Andriamanitra de izay mahatonga an'io hoe tsy ampy ny fahalalantsika n'Andriamanitra satria tsika tsy tena tia an'Andriamanitra de tsy ampy ny fahalalantsika n'Andriamanitra mety ho ampy ny fahalalantsika zavatra anankiray satria tiatsika izy rehefa tianao le zavatra de zao fantatrao rehefa tianao io smartphone no de hainao mihitsy manao hoe ty misy application zao ity misy an'izao rehefa hainao ny laptop na ny micro-ordinateur de hainao ny zavatra rehetra ao anatiny ny fitiavanao de mandrisika anao hamantatra la ilay zavatra ty nefa zany zavatra de manoatra anao zany Andriamanitra zay mahatonga anao sy ampy tena manao hoe zava-dehibe ny fahalalana an'Andriamanitra diny fahenina ange teneniny hoe ny famindram-po ny sitrako fa tsy ny fanatitra latsaja ary fahalalana an'Andriamanitra noho ny fanatitra hodorana fahalalana noho ny fanatitra hodorana zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fahafantarantsika azy fa tsy fantaritsika ke Andriamanitra nga moa fantaritsika Andriamanitra tsy tena fantaritsika izy satria tsy tsika izy mahatonga ny andininy fahatelo manao hoe aoka halala eny aoka hiezaka halala ny Jehovah isika ndradray Andriamanitra tsara itsika ndradray Andriamanitra ndradray raha dinontsika satria tsy tena tiatsika revako malala
mizahara tokony hibebahana ary na de efa ty ambadiky ny carré mersika de mbola afatry ny fibebahana ihany no mofonay fibebahana hoe tena tianao ve Andriamanitra tena tianao ve le manompo an'Andriamanitra efa manamboraka fity tamin'Andriamanitra ve ianao tamin'i Jesosy ve ianao manao hoe za Jesosy de tianao Jesosy mamboraka fity amintsika Andriamanitra impiry eo am'zoatra masina sy miteny hoe fitiavana mandrakizay no nitiavako anao izany nampaharetaka famindrampo anao baiboly manontolo de zao Andriamanitra mamboraka fitiavana amin'ny olombelona raha izay no tianao fantatra inona moa ny tantara anatin'ny baiboly famoraham-pitiavan'Andriamanitra tamin'ny olombelona ka nomeny ny zanany toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany latokany famoraham-pitiavan'Andriamanitra ny baiboly fenao ve fa namboraka fity tamin'Andriamanitra tsika ve fa manamboraka fity tamin'Andriamanitra sa fibebahana tapatapany tahak'izay hiteto de afaka malala engany amboraka fity amin'Andriamanitra ianao Andriamanitra za tianao ny antony ivavahako any de zao ny fanompoko anao satria tiako ianao mahafinaritra any miaraka aminao Andriamanitra mampisokatra ny saiko na ny teninao aza na ny baiboly aza tsy eta mavesatra ny tenin'Andriamanitra tsy mampihidy zany ny baiboly fa satria tsy takaritsika tsy fantatsika Andriamanitra de na ny baiboly ary tsy azotsika de everitsika fa mihidy everitsika fa zavatra mikatona everitsika fa zavatra eta mavesatra zavatra tery fa tsy zany ange ny baiboly tsy zany mamaky an'Andriamanitra ange tsy fatorana mangeje fa fahafahana mampivelatra ny fanompona an'Andriamanitra rehefa malala engany eo takatrao fa ny fivavahana kasitrahan'Andriamanitra dia manomboka eo amin'ny fibebahana marina ary mitondra ho amin'ny fitiavana sy ny fahafantarana azy la Jesosy Kristy tompo fiainana ny hitoetra ao am-ponao ivavaksika tompo ao misaotra anao noho ny amin'ny teny zay nampitondrainao any Hosea mpaminany mitonanay amin'ny fibebahana tena izy dia lay fahafantarana anao ny fitiavana anao mihoatra ny zavatra rehetra tompo mitonanay tsara anao fa ny fototra iorenan'ny fivavahana aminao de ny fitiavana anao mivavaka izay tompo tsy noho ny filan-javatra mivavaka izay tsy noho ny kajikajy isan-karazany na noho ny tahotra mamiororo koa aza fa mivavaka izay satria tianay ianao de ampitoereo ty amponay mandrakariva tompo ny fitiavana anao ary misy zavatra mety ho nampalahelo anao nataonay na nandrasa anao taminay tsy vitanay ifonanay reny raha adinonay fa ny zavatra rehetra zay eo aminay de avy aminao fa tsy mahana fahamendrehana manokana handray ny fahasoavanao akory zahay fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao ny fahasoavanao na de mpanota ary zahay de navelanao eloka ka natosako ato aminay ny fitahinao misaotra tompo amboary zahay mba hitoetra mandrakariva amin'ny fahatokinanao Andriamanitra de irao zahay am'izay zavatra tianao ampanaovina anay hizara fifaliana sy fitiavana ampiarapelona aminay ao anao Jesosy amen